Ho anareo rehetra malala an'Andriamanitra sady voantso masina, aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Amin'izao alahady faharoa amin'ny volana novambra, hananganantsika FJKM ny lohahevitra hoe Ankasitrahan'ny Tompo ny asan'ny mino. Amin'izao isika dia hianatra izany asan'ny mino izany ao amin'ny ankohonany. Timoty voalohany toko fahadimy. Ary ao ny apostoly Paoly manao teny amin'ireo izay mba hanan-toerana hananatra, hanan-toerana amin'izay fanompoana ao amin'ny ankohonany. Anaro ny anti-panahy toy ny ray. Hafahafa ihany izany asain'ny apostoly Paoly atao izany hoe, Izaho zanaka izany naninona? Hananatra ny ray. Ny vehivavy anti-panahy no toy ny reny. Izany hoe misy reny efa lehibe, reniko izany, zokiko amin'ny taona izany, dia izaho haninona azy? Hananatra azy. Mafy izany andraikitra izany. Izany mahatonga antsika tsy maintsy mianatra izay mba ampianarin'ny apostoly Paoly ihany ao amin'ny Romana toko faha-12. Ndao mba hiarahantsika mamaky vetivety mba hiatrehana an'izany andraikitra masina sy makadiry asain'ny Tompo ataonao izany. Andininy faha-6 sy ny faha-7. Romana toko faha-12 andininy faha-6 sy ny faha-7. Anaran'ny Tompo. Ary satria samy manana fanomezam-pahasoavana samihafa isika, araka ny fahasoavana izay nomena antsika, raha faminaniana, dia aoka atao araka ny ohatry ny finoana, raha fanompoana amin'ny Fiangonana, dia aoka ho amin'ny fanompoana, raha mampianatra, dia aoka ho amin'ny fampianarana. Ary raha mananatra eo amin'ny fananarana, eo any mijanona. Raha omena teny izany ny zandry olona, anaro ny lehilahy anti-panahy ho tahaka ny ray. Dia mba mamantara aloha ianao, anananao ve ilay fanomezam-pahasoavana mananatra? Sao ianao hiana-kendry eo anoloan'ny anti-panahy eo. Angataho amin'ny Tompo izany fanomezam-pahasoavana izany, raha tsy maintsy hananatra ny anti-panahy ianao. Fa izao, isika dia asain'ny Tompo mifananatra. Aza mba misy kristiana izany manaiky tsy hanarina izany. Aza misy kristiana izany hoe tsy tia hanarina izany. Raha any amin'ny ohabolana any dia hoy izy hoe, Ny zanaka tiana no anarina. Andriamanitra izany raha mananatra antsika dia satria tiany isika. Dia ianao izany raha mba haka ny toeran'ny mpananatra, manana fanomezam-pahasoavana mananatra, dia mba toy io olona io anarinao dia tianao izy. Ndao indray hianatra ohabolana fahasivy. Satria izany ary omena andraikitra makadiry ananatra ianao dia fantaro indray izany ampianarin'ny soratra masina izany fa ilainao mba hahafahanao mahavita tsara izany andraikitra masina izany. Ohabolana fahasivy ny andininy fahafito sy ny fahavalo. Izay mananatra ny mpaniratsira dia afa-baraka, ary izay mananatra ny ratsy fanahy dia hahazo tsiny. Aza aza mananatra ny mpaniratsira ianao fandrao halany. Ny hendry no anaro dia ho tiany. Ny olona manana fanomezam-pahasoavana hananatra izany an, mamantatra indray koa iza no anarina. Fa raha mifanena amin'izay olona adala ianao ka hananatra azy eo ianao, dia ianao indray no ho halany. Makadiry izany andraikitra izany ry havana, ka mila mianatra, mila tena mba mamantatra tsara ianao. Fa inona moa no kendrena raha hananatra? Inona no kendrenao raha mananatra ny olona anankiray ianao? Ha? Mba hahatonga azy ho an'inona? Ho hendry. Hahatonga azy hanana fitondran-tena tsara. Tsy izany? Fa tsy hoe mananatra azy ianao raha ohatra hoe mpisotro toaka izy ohatra dia hoe mananatra azy ianao mba hitombo ihany ny fisotroany toaka. Tsy mananatra azy ianao izany. Ity anatro ho an'ny zanaka rehetra. Efa nolazaiko tamin'ny mpiara-mianatra tamiko omaly izy ity fa mba homena ho antsika mianakavy. Levitikosy toko faha-19. Levitikosy toko faha-19 azafady. Ny andininy faha-32. Za zany mba maka toeran'ny mpananatra. 19 32. Mitsangàna raha eo anatrehan'ny fotsy volo ianao, ka manajà ny tavan'ny anti-panahy ary matahora an'Andriamanitrao. Izaho no Jehovah. Maninona tsara ange e! Mitsangàna eo anatrehan'ny fotsy volo. Raharaha izany. Izao ny volon'ny sasany aho fotsiana. Dia atao ahoana izany le? Hitsangana izany eo anoloan'ireny? A Matoa tondroin'ny Soratra Masina hoe fotsy volo izany, dia ilay lazain'ny apostoly Paoly hoe olona maninona izy ireo? Anti-panahy, olona fanaja. Dia rehefa mba manatrika azy ianao, dia maninona? Tsangana. Ary ny fanaontsika raha mandalo olona, miserana anatrehan'ny olona, Dia manao inona? Fa manao izany ve ny zanako any an-trano any? Ny rainy mipetraka eo an, efa torovana, reraka avy any am-piasana, dia avy any ilay zaza, asa maika andeha haninona? Mbola manao azafady ve? Zanako, mba manao izany ve nareo? Dia anariko ianareo izany an, manaova azafady nandalo ny olon-dehibe. Inona ny teny tsaroanareo amin'izany anatranatra ataoko aminareo izany? Katekomena. Inona ny fianarantsika omaly? Teny fahadimy amin'ny teny folo nataon'Andriamanitra ho antsika, Manajà ny rainao sy ny reninao. Dia ho maro andro ianao amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao homena anao. Dia rehefa mamaky an'io aho, dia efa nampianariko tamin'ny katekomena omaly aho, ary famerimberiko rehefa mba tonga amin'izany vanim-potoana ianarana momba ny teny folon'Andriamanitra izany, tsy ilay ray aman-dreny niteraka anao tany amin'ny maternité ihany akory izany lazain'ny Soratra Masina izany. Fa misy sokajiny izany ataontsika hoe ray aman-dreny. Raha mpampianatra izy dia ray aman-dreninao mampianatra anao io mpampianatra io. Tsy mitohy tsy milaza taona izany an! Fa mpampianatra ny toerany aminao dia ray aman-dreninao amin'ny fampianarana izy izany. Izy no mpitondra ny fokontaninareo. Ray aman-dreninao ao amin'ny tanàna izy izany. Izy no mitondra anao anatin'ny sampana. Mety ho zandrinao io. Izy no mitondra anao anatin'ny sampana. Dia inona izany ny toerany? Fanaja fa ray aman-dreny io. Teboka telo fa ianao mahay mitanisa amin'izay sehatra rehetra alehanao. Misy olona ho voasokajy ho ray aman-dreny ao, manajà ny ray aman-dreninao. Indrisy mantsy. Ilay Malagasy havako izay. Very izany fahendrena izany. Nananatra ny mpiantafika aho omaly momba izany fanajana zoky, fanajana ray aman-dreny. Raha hiteny aman'olona ianao, raiso ny fahendren'ny Ntaolo Malagasy. Inona no filazan'ny Ntaolo Malagasy? Raha hiteny ianao dia avadio impito aloha ny lelanao vao mitenena ianao. Aza entin kafanam-po fotsiny satria mahay ianao fa ny reninao a tsy manana na dia CPE aza. Ianao a agrégé. Dia hiteny amin-dreninao ianao dia miteniteny foana. Tsy fanao izany anaka. Mananatra anao aho. Fidio ny teny ho lazainao amin'ireny ray aman-dreny ireny, fa raha hanao izany ianao dia ho maro andro ianao amin'izay tany nomen'i Jehovah Andriamanitrao anao no nampianariko ny mpiatafika omaly fa manao teolojia mba tsotsotra izany any amin'ny mpanao tafika masina any hoe io amin'ny teny fototra dia ny dikany dia hoe Ho maro ny andro tsara hiainanao amin'ny andro tany amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao. Andro tsara. Ny meteorologue indray nilaza an'izany izao dia tonga dia hoe tsisy orana e, tsisy rivotra mahery, izay ny ataony hoe andro tsara. Amintsika kristiana ny andro tsara dia ny hoe raha manao examen ianao, afa-panadinana nahazo andro tsara ianao izany. Dia nampimezako ny ankizy omaly aho, raha mbola namerina taminao ihany ny fofom-badinao hoe tena mbola tiako ianao. Ady tsara izany. Fa raha iny izy nilaza taminao fa natrika anaty maso mihitsy niteny aminao hoe tsy tianao intsony aho, andro ratsy izany. Fofom-bady hoy aho a! Sao mandikadika diso eo. Hajao ireo ray aman-dreny ireo, hajao ireo olo fanaja amin'ny fiainanao ireo, dia ho maro ny andro tsara amin'ny andro iainanao any. Dia asain'ny Tompo mampianatra ny zanako aho hoe miterà mba hahita. Ndao àry, Matio toko fahafito andininy faha-12, miterà mba hahita. Izay lazain'i Jesoa ato a. Matio toko fahafito andininy faha-12. Koa amin'izany, na inona na inona tianareo hataon'ny olona aminareo, dia mba ataovy aminy kosa tahaka izany, fa izany lalàna sy mpaminany. Na inona na inona tianareo hataon'ny olona aminareo dia mba ataovy aminy kosa tahaka izany. Tianao ve ho hajain'ny olona ianao? Inona izany no ataonao? Manajà olona. Tianao ve ho hajain'ny zanakao ianao? Inona izany no atao? Ndao any amin'i Jaona toko faha-11, 21 azafady an, mba ho marina ny valin-teninareo an, fa tsy manao boriborin-kevitra fotsiny. Dia ho avy ny ankizy rehefa avy eo, hitanao izany, mila manaja ahy ianao ry dada. Manao logique matematika fotsiny izy an, dia izay no ilazany an'izany. Fa vakintsika ny Jaona toko faha-21 andininy faha-18 dia izay vao mifandray amin'izay ny Matio toko faha-7 andininy faha-12 dia ho hitanao ny ataonao rehefa avy eo. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, raha mbola tanora ianao dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao. Hein? Fa rehefa antitra kosa ianao dia haninjitra ny tananao ary olon-kafa no hanikina anao ka hitondra anao amin'izay tsy tianao. Ka. Aiza amin'izay Matia toko faha-7? Izay tianao hataon'ny olona aminao dia mba ataovy aminy kosa. Fa raha tsy izay antitra ianao ka nanao zava-kafa taman'olona tamin'ny zanakao na tamin'ny ray aman-dreninao. Fony tanora ianao tamin'izany fiteny sy fihetsikao izany dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao natao ary vitanao izay tianao natao. Fa rehefa antitra ianao an, olon-kafa no hanikina anao ka entiny mankany amin'izay indrisy mantsy. Io ianao efa antitra efa tsy mahavita ininona intsony fa dia ny ankizy izany sisa mikarakara eo an. Ohatry ny hoe nahita nataonao ahy ery izy tamin'ny ray aman-dreninao fahizany, ny ray aman-dreninao amin'izany efa tsy eo intsony fa efa any anaty alina any. Fa ny zanakao izao io mikarakara io an, ohatry ny hoe nahita izy dia ataony aminao amin'izay izy nataonao tamin'ny ray aman-dreninao. Dia aza mitaraina. Fa nataonao ihany ny averiny aminao io. Inona izany tokony atao izany? Raha tianao hajain'ny zanakao ianao dia mba manajà ny ray aman-dreninao. Aza manao boriborin-kevitra fotsiny. Dia ho avy ny andro ho antitra ianao, dia ireo zanaka aman-jafinao. Ndao ary Timoty voalohany toko fahadimy andininy fahefatra. Izany rehetra rehetra izany an, fanazavan-kevitra tongavana amin'io andininy io. Timoty voalohany toko fahadimy andininy fahefatra hoe, Raha misy mpitondra tena manana zanaka na zafy, Aoka ireo hianatra aloha. Iza io hianatra io? Zanaka na zafy hianatra aloha haneho izay toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'ny ao an-tranony, ka hamaly soa ny rainy aman-dreniny, fa izany no ankasitrahana eo anatrehan'Andriamanitra. Ankasitrahan'ny Tompo ny Malagasy, ankasitrahan'ny Tompo ny ny asan'ny mino. Eto izany izao ny asan'ny mino, ireo zanaka sy zafy mamaly soa ny ray any ray aman-dreny, fa izany no ankasitrahany eo imason'Andriamanitra. Avy any amin'ny fianarana manaja ray aman-dreny, hay izy ity an! Misy zavatra azo ampiharina tena fanajana ara-bakiteny mamaly soa ny ray aman-dreny. Inona ny filazan'ny Ntaolo malagasy an'izany? Valy babena. Indrisy manko fa tsy babena intsony no misy amin'izao fotoana fa zaza hoentiny eo anoloana anatin'ilay fitaovana kangourou iny. Dia valy tratra aza izao nomena ny zaza ray aman-dreny rahatrizay fa izy nitondra anao tamin'ny fitondra kangourou teo an-tratranao fa tsy valy babena intsony. Niova izany fiteny malagasy izao a, valy tratra. Raha misy manana zanaka na zafy ao, mba tsangano ny tanany izay zanaka sy zafin'olona, tsangano ny tanany. Zanaka sy zafin'olona, iray trano, isika rehetra, izaho koa anatin'izany. Dia aoka ireo hianatra aloha, tsy hoe manaotao foana an. Tsy hoe manao amin-katezerana fotsiny an! Tsy hoe manao hoe satria nanao izao izy dia nataoko an'izao, fa mianatra. Izany no maha kristiana ny kristiana. Manadihady mihitsy izany ianao, inona no ilain'ity raiko sa reniko ity amin'izao fahanterany izao? Mianatra. Mamantatra ianao. Inona no tandrify no tokony ataoko amin'ireto raiko aman-dreniko ireto? Fa raha izay antitra ianao, ianao efa mba nanao tsara tamin'ny ray aman-dreninao dia tsy manahy, tsy matahotra mihitsy ianao an, ohatran'ilay antitra izay hoe tsofin-drano izany hoe, hoe maninona antitra miaraka aminay moa? Ho trara antitra miaraka aminay dia mandà izy, aa, aiza ho atao antitra be aho fa mijaly aho, satria matahotra izy sao ampijaliany ireto zanaka aman-jafiny. Misy zavatra izany fanaon'ny zanaka aman-jafiny aminy ao efa tsy mety aminy. Dia aleony tsy mangataka amin'Andriamanitra hoe aoka aho mba ho tody antitra. Ary be dia be Malagasy tratran'izany. Vao lehibebe dia mangataka, inona no ataony ao an-trano rehefa mivavaka? Mandohalika ny totoa aminao ao an-trano ao, Tompo ô, aza avela antitra aho vao maty fa mba mbola matanjaka nefa lasa. Mbola afaka mikarakara ny tenako aho dia vita dia mba mba alaivo. Raha iny ny ankinako amin'ireto zanako aman-janako ireto, maty aho. Tsy anao ireo. Satria ianao avy tsy nanao, dia matahotra anao sao valian'ny ankizy amin'izany. Dia ny ankizy izany anarina hoe aza mamaly faty rankizy, aza mamaly ratsy ny ratsy rankizy. Ery amin'ny andininy fahavalo tsika mamarana, tary akory, mahafana tonga dia mampiatra. Vakiana ny andininy fahavalo hamaranantsika izao fiaraha-mianatra hoe. Fa raha misy tsy mamelona ny azy, indrindra fa ny ankohonany, dia efa nandà ny finoana izy ka ratsy noho ny tsy mino azy. Ankasitrahan'ny Tompo ny asan'ny mino, fa jereo tsara sady atao izany. Iza no ankasitrahana? Ny ankohonana. Aza be ody mba be politika eo, manorina fikambanana fanasoavana ny mahantra ary izany nampianarin'ny izay ataoko fa ireo 58 teo. Ma misy fikambanana ary aminay a mikarakara ny sahirana, ny jamba, ny mandringa araka ny voalazan'ny soratra masina dia atao slogan mihitsy eo amin'ny varavaran'ny société-nao hoe Isaiasa 58. Nefa rehefa miverina mankany amin'ny ankohonanao a hitako ny reninao tsy voakarakaranao akory. Zéro ianao. Miverena any amin'ny ankohonanao. Fa raha tsy hanao izany ianao, dia ratsy noho ny aleo tsy mino toy izay manao tahaka izany amin'ny ray aman-dreninao. Ny dikan'izany hoe ratsy noho ny tsy mino izany mba atao takalo kely e. Ny tsy mino mankaiza moa rehefa miala ety? Lioka toko faha 16 tonga dia manao sidina tsy misy fiatohana aiza? Any amin'ny hela. Ianao ratsy noho ny tsy mino. Raha ny sidina tsy misy fiatohana ny an'ny tsy mino raha mankany, ianao izany manao sidina maninona? Tonga dia any amin'ny hela satria ianao tsy miraharaha ny ankohonanao. Matanjatanjaka ny fampitodihana anao mankao amin'ny ankohonanao mba hahafahanao mahazo ilay fampanantenan'ny Tompo hoe, Dia ho maro andro tsara hiainanao ianao amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao honenanao. Mankasitrahan'ny Tompo ny asan'ny mino. Amena.